Ampifaliana mandrakariva ry havana no azontsika mihaona toy izao, mihaino ny Tenin'Andriamanitra, mandray mofon'aina ihany koa ho sakafom-panahinao amin'ity anio ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Talata 3 desambra 2024, hibanjinantsika lohevitra manao hoe Manetry tena ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah no Mpanjaka, aoka hangovitra ny firenena. Mipetraka amin'ny kerobima izy, aoka hihorohoro amin'ny tany. Lehibe any Ziona i Jehovah, ary avo ambony firenena rehetra izy. Aoka hidera ny anaranao lehibe sy mahatahotra ireo, fa masina Jehovah. Ny herin'ny mpanjaka dia tia rariny. Amin'ny toerinao ny fahitsiana, fitsarana sy fahamarinana no ataonao eo amin'i Jakoba. Manandrata an'i Jehovah Andriamanitsika ianareo, ka miankofa eo anatrehany amin'ny fitoeran-tongony, fa masina izy. Amen. Iza no hamonjy iza re laza raha sendra onja ny fiainako ka itony tenako tsy mahita tany. Iza no mba hihaino ny fitarainako? Tsy misy afa-tsy Jesosy irery. He sambatra Jesosy miaraka aminao. Fa ianao no sakaiza tsy mety mandà. Jeso Mpamonjy amin'ny fahoriana no mba iriko ho fidina. Manomboka ary tsy ho doria. Iza no deraiko, iza re lazao Raha sendra fifaliana ka tojo izay irina Ka lavorary izay atao. Iza no mba omena ny tsantam-pihobiana? Tsy misy afa-tsy Jesosy irery. He sambatra Jesosy miaraka aminao. Fa ianao no sakaiza tsy mety mandà. Jeso Mpamonjy amin'ny fahoriana no mba iriko ho vidina manomboka ary sy ho doria. He sambatra Jesosy miaraka aminao fa ianao no sakaiza tsy mety mandà. Jeso Mpamonjy amin'ny fahoriana no mba iriko ho vidina manomboka any sy ho doria. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra miantso olona Ianao, ary tsy misy manakana Anao hanao izany noho ny herinao sy ny asanao. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy sy miaro anay Ianao. Misaotra Anao izahay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay. Vavaka manavao anay Ianao ary mijoro ho vavolombelonao ny amin'izay atao. Midera sy mankalaza, eny mamehy voninahitra ny anaranao izahay Tompo ô, fa masina Ianao. Ary dia mahatsiaro ny tenanay sy ny fahadisoanay koa izahay, Tompo ô. Mifona Aminao, mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izahay. Mitenena, Tompo, fa vonon-kena Anao izahay, aiza anay koa, manery tena eo anatrehanao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ry havana malala, ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity dia ho hitanao amin'ny Filazantsara araka an'i Marka. Marka toko voalohany, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ny niandohan'ny Filazantsaran'i Jesoa Kristy Zanak'Andriamanitra, araka izay voasoratra ao amin'ny Isaia mpaminany hoe, Indro izao maniraka ny irako elohanao, izay hamboatra ny lalanao. Injany misy feon'ny miantso mafy any an'efitra hoe, Amboary ny lalan'i Jehovah, ataovy mahitsy ny lalan-kalehany. Dia niseho Jaona, izay nanao batisa tany an'efitra, ka nitory ny batisan'ny fibebahana ho famelan-keloka. Dia nandeha nanatona azy ny tany Jodia rehetra sy ny mponina rehetra tany Jerosalema, ka nataony batisa tao amin'ny ony Jordana ireny, rehefa niaiky ny fahotany. Ary Jaona nitafy lamba volon-drameva, ary fehikibo hoditra no tamin'ny valahany, ary ny fihinany dia valala sy tantely remby. Ary nitory izy ka nanao hoe, Avy ao aoriako ilay mahery noho izaho, ka tsy miendrika hiondrika hamaha ny fihikapany aza aho. Izaho efa nanao batisa anareo tamin'ny rano, fa Izy kosa hanao batisa anareo amin'ny Fanahy Masina. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy anao. Ny hofonaina novakiana tamintsika teo, Marka toko voalohany andiany voalohany ka hatramin'ny fahavalo, dia ny asa fanompoana notanterahin'i Jaona Mpanao Batisa no manomboka ny filazantsara araka an'i Marka. Manery tena manoloana ny antson'Andriamanitra. Ahoana izany? Mihaino ka manatona. Izany ry havana. Tsapa izany atao amin'ity Jaona Mpanao Batisa ity. Mihaino ka manatona. Dia nandeha nanatona azy ny tany Jodia rehetra sy ny mponina rehetra tany Jerosalema. Iraka niantso mafy tany an'efitra Jaona Mpanao Batisa. Rehefa nandre ny antsony sy ny fanambarany ny amin'ny batisan'ny fibebahana ny olona, dia maro ny nanatona azy. Nanatona, nandao ny toerana mahazatra, nandao ny tontolo izay nisy azy avy, mba hihaona amin'ilay irak'Andriamanitra. Ny olona miha manery tena irery ihany no afaka handao ny tontolo efa nitoerany mba ho amin'ny famonjen'Andriamanitra. Raha tsy mahay manery tena ny olona dia voafatotry ny tontolo mahazatra. Manery tena manoloana ny antson'Andriamanitra. Dia izao koa, miaiky heloka. Nataony batisa tao amin'ny ony Jordana ireny rehefa niaiky ny fahotany. Izany hoe, resy lahatra niantso ho amin'ny batisan'ny fibebahana ho famelan-keloka nataon'i Jaona ireto olona nanatona azy. Niaraka tamin'izany fanatonana izany ny fanekena hibebaka, fiaikena fa mpanota ka miandrandra famelan-keloka. Ny olona manery tena sy tsy manafina ny fahotany no afaka mandray famelan-keloka avy amin'Andriamanitra ho amin'ny famonjena azy. Tsarovy ry havana, fa raha miezaka manamarina ny tena ny olona ka milaza fa tsy mpanota dia tsy afaka handray famonjena izy. Ho anao izany, henoy tsara, dia manatona, dia meke heloka, izany no azonao famonjena amin'Andriamanitra. Raiso izany ry havana, ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny amin'ny manetry tena manoloana ny antsonao Andriamanitra, dia izay mihaino ka manatona, ary koa miaiky heloka. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao anay hivelomanay, hamelomanay ny ankohonana nomenao. Ianao no navao anay hatrany amin'ny fifandraisana amin'ny mpiara-miasa rehetra. Tompo o, meo asa ireo mitady izany. Tompo ô, vavaka aminao izay ho an'ny marary mila ny vavakay. Atsory ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjaho ireo azon'ny manjo. Ampio ireo marefo sy kiolona sy sahirana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay, ka ampaherezinao anay amin'izay atao sy ny fikasana tsara rehetra. Tahio ny fianarana, ny fitaizana ataonay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay, eny avoty izay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay ivavahanay, no ametrahanay izany vavaka izany koa sy angatahanay, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe. Ranay ô izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitahy sy hiaro anareo anie ny Tompo. Hijery anareo amin-kamoram-po anie ny Tompo ka hiantra anareo. Handray anareo amin-kazavam-po anie ny Tompo ka hamehy anareo ny fiadanana. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.